Dia rehefa tafiditra anatin'ilay hoe famaritana an'ilay tranga na définition de cas ilay olona, izany hoe tokony olona avy any amin'ny tany efa voalaza fa misy fifindran'ny coronavirus. Anatin'izay koa nefa ny hoe efa fantatra koa fa hoe olona na tsy tany amin'ilay tany aza ka nifanerasera tamina olona voan'ilay coronavirus tao anatin'ny 14 andro. Nankany amina toerana hitsaboana mararin'ny coronavirus izany ilay olona ka anatin'ny 14 andro ka mampiseho an'ireo trangan'aretina ireo, dia izay no mampiahiahy hoe sao dia coronavirus. Ny cas suspect izany izay. Misy ihany ny ilay fitiliana atao izany na test, io moa izany dia misy an'ilay hoe prélèvement atao amin'ny tenda sy ny orona, misy kasohana kely izay eo dia azo ilay izy dia iny atao alefa any amin'ny laboratoire. Any amin'ny Institut Pasteur moa manao an'ilay laboratoire raha eto Antananarivo sy hatramin'izao aloha, fa misy toerana maromaro izay ahafahana manao an'ilay ilay prélèvement izany. Fisorohana izany dia fanarahana tanteraka an'ireo hoe toromarika rehetra. Raha toa ianao ka marary, hoe mampiseho an'ireo trangan'aretina ireo, dia tokony hiantso an'ny ligne verte 910 na miantso ihany koa ny dokotera mpikarakara anao.